Efa ni-publieko teo hoe vrai sa faux, vrai ou faux an? Fanontaniana maromaro hoe miady izy mitsam, remaniement, ino koa ty izy teo, vaccin miafina, projet an-dRajao no solokiny Andriamatoa Andre, solokiny Andriamatoa Andry Rajoelina. Atomboko amin'ny tatasika le izy an, de atombokontsika amin'ny hoe projet any India na président Rajaonarimampianina io no solokiny Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny lohateny hitondrantsika azy an'izany de hoe manaloka ny nga Andry Rajoelina ny fisian'ny nga Rajaonarimampianina, c'est-à-dire hoe raha ohatra zany atao amin'ny teny vahiny an, mampatsotra azy kokoa zany satria compliqué akory ny teny malagasy, de ny hoe l'ombre de Hery Rajaonarimampianina suit Andry Rajoelina partout où il va et dans tout ce qu'il fait. Tsy hoe ny aloka Andriamatoa Rajaonarimampianina zany no hoe manaroko azy na manaraka azy, fa izy no ni-créer an'le tokony tsy ho zavatra ohatran'izay no filaza azy, fa izy mihitsy no mi-créer an'le esprit d'adversité et d'ennemi ao anatin'le fifandraisan'izy mirahalahy, satria aza adino hoe minisitry ny finance ny nga Andry Rajoelina i Hery Rajaonarimampianina, ary nga Hery Rajaonarimampianina koa nefany dia rehefa tratran'le rupture avec le passé dia nanapaka mihitsy ny fomba fitondrana amin'ny alalan'ny raharaha maizimaizina à gauche, raharaha maizimaizina à droite, bois de rose atsimo, bois de ino ty izy teo, bois rare avaratra, volamena gauche, volamena à droite. Tsy nanaraka an'izay Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fa mifofotra tany amin'ny asa amin'ny alalan'ny fangalana ny confiance amin'ireto bailleur de fonds traditionnel na amin'ny alalan'ny institutionnel zany, na bilatéral na multilatéral, tany ny ezahany ka nahafahany navita zavatra maromaro sy betsaka, na de efa hoe 3 taona na après vraiment 2 ans et demi vao nazahoana, satria raha tsy diso to 3 décembre 2016 no nazahoany Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina 6 milliards et quelques de dollars iny, ka nahafahany nihetsika sy nanatanteraka ny projet de développement ny izay nieritreretiny ho an'i Madagasikara. Raha narahana le logique an'le progression technique momba ny projet Jirama, misy fiantsoana azy zay moa, fa miala tsiny fa adiniko le izy. Ho an'izay mahatsiaro de mba alefaso amiko fa misy fiantsoana azy zay le projet zay a, azafady a, na le hafanana mahatonga an'izany. Noho le projet nisy fiantsoana azy zay le progression technique mba hialana tao amin'ny délestage, fa raha ny tena marina zany ka nitohy fanarahana fotsiny zany le teknika na le projet napetraky ny fitondrana teo aloha, de tahaka zao da amintsika miteny zao efa tokony vita ary tsy misy ny délestage. Ina ny antony? Ny grand projet, tout ce qui est grand projet hydroélectrique, ao anatin'izany koa ny solaire, de ny sasany efa pratiquement en phase de concrétisation, ny sasany ny signature efa vita. C'est-à-dire zany hoe manontany tena ianao hoe maninona ny Vohibe na Ivolobe ny fiantsoana azy, tsy haiko a, maninona ny projet hydroélectrique zay efa voasonia sy efa vita mihitsy, acté tamin'ny androny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, mbola tsy manomboka akory? Maninona ny autoroute Tana Tamatavy, Tamatavy Tana mbola tsy manomboka akory, mbola tsisy lueur akory hoe hanomboka na hovitaina? Maninona ny? Projet sasany tahaka ny aéroport ny Ivato tsy tokanana satria misy zavatra mandeha ao sy misy zavatra mitranga ao zay tsy ahafahany nga Andry Rajoelina hidivirana, de niasan'ny ny concession azon'ny ADP tamin'io aéroport ny Ivato io. Tsy azonao hidivirana zany tokony ininona ataonao, ary vao mainka mahapotika anao any am'izany atao hoe haute diplomatie zany. Salut Ndrina Razaka Manarina, fa miarahaba anao rahalahy. Tsy azonao hidivirana zany ary mety ahapotika anao any amin'ny atao hoe haute diplomatie, satria sarotiny amy zavatra nataony sy ny zavatra ny financeny ny firenena mifinance an'ireny zavatra ireny. Ny azonao atao de mitokana an'ilay projet ary mamela an'le projet iny am-pelatanany ny olona ny réaliser azy sy ny concrétiser azy. Ny problema de ia, marina aloha fa tsy miteny akoriko, tsy miteny Andriamatoa Rajaonarimampianina, ary ny fahendrena koa ny amy zavatra mitranga ohatr'izao, aleo mangina toy izay miteniteny foana e. Le izy tadiavin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny ekipany, fantatrareo tsara hoe iza le tovolahy eo akaikiny, ahodina sy dénaturena le contrat. Io zao ny momba ny contrôle et sûreté de l'aéroport, teny an-tanan'olona anie ny spoileny e, teny an-tanana société en bonne et due forme, procédure en bonne et due forme no ny spoileny. Tonga de nalaina de nendahana fotsiny, de menany interdit de sortie de territoire le olona nefa any ivelany, dikan'izany hoe aza miverina aty intsony. De tsy sahy le vazaha tompon'le société hiverina any Madagasikara satria ho samborin-drahalahy ary ho gadrain-drahalahy fotsiny zao. Zany zavatra zany mahatonga ahy hiteny hoe tena mitraumatiser an'i Andry Rajoelina ny fisian'ireo zavatra vita ka nataony Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Mahamenatra azy ary sarotra aminy ny andeha hitokana an'izany aéroport zany ankoatra ny business zay mety eritreretiny. Mahamenatra azy ny reconnaître hoe zany lalana ino ty izy teo, Ambilobe Vohemar zany ne ka Andriamatoa Rajaonarimampianina nanao an'izany ary navita an'izany sy nanao sonia an'izany. Sarotra aminy ny reconnaître hoe ny RN 44 anie efa vita sonia tamin'ny andron'ny fitondrana teo alohany Andriamatoa Andry Rajoelina. Sarotra aminy zany. De ao anatin'izay tsy fitenenan'izay mihitsy hoe le raha namana aza tsy miteny ozy Nivo Caroline, vao mainka manaloka anazy ny fisian'le olona, ary tena mahavita mihitsy izy micréer adversité amin'ny olona tsy manangana fitenenana akory na raim-bava raha par rapport aminazy. Ny tiako lazaina de zao hoe mamorona Andriamatoa Andry Rajoelina zany raha ohatra tokony havita zavatra tsotra. Tsisy antony tsy mahamenatra ve reo olona miteny hoe misaotra anao Andriamatoa Rajaonarimampianina fa efa mba nandeha amin'ny tokony ho izy ny firenena, fa za ndray de ho tohizako ny zavatra ataonao ary ataoko mafimafy kokoa, ataoko mandeha lavitra kokoa. Tsy mahamenatra anie miteny an'izany e. Fa le olona efa tsy honnête mihitsy hatrany amin'ny voalohany, tsy manana honnêteté intellectuelle izy rahateo, tsy intellectuel. Donc sarotra be ny ananan'le olona an'le hoe honnêteté intellectuelle. Eo zany le zavatra mitranga. Il est en train de se créer lui-même des adversaires. Ny zavatra marina aloha de efa tsapany Andriamatoa Andry Rajoelina hoe tsy ity Ravalomanana ity intsony no mety ho adversaire-ko raha sanatria aho miongana eto. Efa misy force hafa manangasanga any ambadika any. Tsapany Andriamatoa Andry Rajoelina fa manomboka mitsitra ary manomboka mivaky ny sambo ao amin'ity Mapar. Aloha zany de miteny fa malgré ny fisian'ny zavatra. Ataon-dRaholdina reny, za tena miala tsiny aminareo, fa Raholdina dia piloté ny Andry Rajoelina avy ato ambadika, satria sarotra amin'ny Andry Rajoelina mihitsy ny analany Tsay sy analan-dRazafy Mahefa, satria mahatana secret ngeda be sady goavan'ireo olona eo. Il se trouve nefa ny Razafy Mahefa nandraimbava aza tsy mbola mipotsaka nandraimbava raha henonao ka hoe miaro ny tolona nataon'ny Mapara na miaro ny Andry Rajoelina raha sendra atakeny nga Fleury. Tsy mbola naheno ianao nga Tsaika hoe ino tsy hay zany ny contre nga Fleury ka ny teny hoe farafaratsy miteny hoe tsy mariny zany zavatra teneninao zany, Andriamatoa Fleury, ireto ny porofo. Fa de zao fantany pertinemment fa tsy vitany Andry Rajoelina ny mandroaka azy, de mangina mibolositra fotsiny ao anatin'ny fitondrana ao izy, de rehefa raikitra ny akamely ka tonga ny oaiaoay, de miala fotsiny moramora izy hoe tsy mbô za, tsy mbô za, tsy mbô za. Zay io revy io. Ka eo zany tsika miampita am'le hoe miady ve izy mitsamina. Averiko aminareo eto ihany, sarotra ny inoana fa miady izy mitsamina. Vola be ny mampifamaritra an'ireo, secret goavana be ny mampifamaritra an'ireo. Lasa ianao variana fotsiny ary amin'ny hoe miady izy mitsamy, ato ambadika nefa izy misoko mangina ohatry ny rongisa, variana amin'ny adin'ny kilonga hoy Fianarantsoa zay, fa ny zava-dehibe mitranga ato ambadika tsy arak'ilay mpanao politika malagasy. Variana any amin'ny adin'ny kilonga. Ahoana ny fomba inoanao fa nga Raholdina dia asa hamaly bitana na hamaly botana en public an'inga Andry Rajoelina, fa anaovan'ny olona cinéma anao amin'ny ady, anaovan'ny olona théâtre ianao, de lasa ianao mino ery ananiny ery? En fait, ny tena maro raha appréciany Andriamatoa Holdina hipalana io gouvernement io, fa ny tena marina tsy vitany Andry Rajoelina mamoaka an'le mandroaka an'le gouvernement hoe ok zay mitsay fa tsy mifankahazo tsony tsika, tsisy tsony le affection associatisy, fa mba miangavy anao hiasa. Andry Rajoelina tompoko no miteny an'izany, satria samy hafa mihitsy ny hoe tao anatin'ny fifidianana lany Andriamatoa Andry Rajoelina zay Andriamatoa Tsay no nampandany azy sy ny hoe transition, coup d'état, izy no nampatonga azy teo amin'ny fitondrana. Ity hafa mihitsy, Andriamatoa Tsay ninoninona lazainy no nampatonga ny Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana niaraka tamin'ny Andriamatoa minisitry ny Intérieur, Razafy Mahefa ny anaran'izy iny raha tsy diso aho. Raha ny tsy valan'ireo, raha ohatra sanatria nanao business, dia miala tsiny aho fa tsy vita ary tsy tafa ny plan ny Andry Rajoelina. Donc zany diso tanteraka, diso tanteraka ny tenenin'ny Raholdina hoe izay député IRD no nahatonga ny Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana. Diso tanteraka zany. Ary eo ny ahafantarana hoe iza ny olona derrière an'ity Holdina Pierre Holdina ity. Eo ny ahafantarana, satria le langage hoe izahay IRD, ary iza nefa le IRD? Iza no namorona ny IRD? Tsy nga Holdina, Raholdina, fa Andriamatoa Andry Rajoelina. I Andry Rajoelina no détenteur sy ny fondateur ny IRD. De zay no atao hoe mila mihaino tsara tsika rehefa miteny ny mpanao politika, fa ny mpanao politika de ny hamitaka anao ihany ny ao anatin'ny saina. De ino ianao ravoravo hoe ah, efa mba manomboka manakaiky ny opposition zany Raholdina zany a, iny ianao falifaly, ah, efa manomboka miteny tsy mety zany Raholdina zany a. Non, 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 il y a toujours Andry derrière Raholdina. Sarotra amy Mamy Ravatomanga ny andeha hamadika an'i Ntsay. Maninona ny gazety La Vérité tsy mahasahy mi-attaquer an'i Raholdina ary? Mba nanao an'izany analyse zany ve nareo? Gazety Madagascar Matin tsy sahy mi-attaquer an'i Raholdina. Fa raha rahampitso izy zao mi-attaque sy manao de cinéma fotsiny, satria hoe e tsika tokoa tokony mi-attaque na de cinéma fotsiny ary an. Fa ingahy Ntsay sy ny minisitry ny intérieur mihitsy no tiana sorona ao anatin'izany ry Lalatiana Rakotondrazafy, izay tsy problema amiko, fa tsy vitan'i Andry Rajoelina ny manao anazy noho ny izy efa tena faible tanteraka, ka raha ohatra izy lâcher-n'ny ekipany, misy ny dissension ary tena efa misy io. Satria mety amin'ny zanaky ny faritra mihitsy ny zavatra réclamer-n'i Nga Raholdina. Izany hoe raha nanao an'le cible zany Andriamatoa Andry Rajoelina hoe Ntsay le izy sy Nga Razafimahefa, de niitatra le izy ary eo no mahatonga an'izy tsy voa maitriser, satria nitombo le revendication zay tsy azon-dRaholdina ialana. Mangataka ny zanaky ny faritra mba izy no tena tompon'ny fanapahana amin'ny zavatra, indrindra indrindra any amin'ny faritra, ny vanille, ny ledsi, ny volamena. Fa tsy atao hoe raha misy zanaky ny faritra de atao minisitry ny sport fotsiny, de eo nareo manakavy ao daholo nareo manao zay mahafalifaly ny fonareo sy mahafalifaly ny sainareo, fa en plus ny projet ngeda be rehetra rehetra zay ao amin'ny minisitry ny sport na minisiteran'ny sport de tsy maintsy Rasoamaromaka no mandidy sy manapaka, nga secrétaire national no mandidy sy manapaka ny amin'ny travaux zay atao, ka omena ny société zao, omena ny société zatsy, na omena ny société zaroa, fa rehefa dinihana sy atao ny fanadihadiana de mi-tourner autour-n'le groupe Mapar zay zanak'Antananarivo no tompony. Tany ka raha vao ohatra hoe misy anankiray kely ka nisilifatra tany an-tanan'ny zanaky ny faritra, tsy maintsy potehina ary mialany la gazety, manao répression, mamoaka miaraka amin'ny pression téléphonique aty ambadika sy ny karazany. Efa tritra ny sambo, ka raha ohatra hamaly anareo aho hoe miady izy mitsam, aleo tena hiady any tokoa, fa tsy problemantsika ny manontany hoe vrai sa faux. Tsy ilaina akory ny hoe ye efa tena latsaka hono ny efa hitotondro sisa tsy hivoky, na aleo hiady ihany koa. Tena mety mihitsy raha miady izy mitsam, fa saingy zao hamaliko anareo manokana, aza very andro amin'izany satria tsy izany ny priorité an'ny firenena amin'izao fotoana izao. Lasa takona any amin'le remaniement, variana lasa any amin'le remaniement mpanao politika rehetra, adino le kere zava-doza any Toliara. Variana any amin'ny adin'izy mitsam, zay dispositif créé, de adino le zavatra miantra amin'le Malagasy mahantra sy ory ary maty matin'ny hanoanana sy ny sécheresse, le Malagasy any atsimo, de tsisy resaka io. Fa any ka na olona eritreretina aza hoe mijoro sy mba hoe manan-tsaina ihany. Hoy ingahy Riri rehefa niantso ahy, Rakotomalala zany. Zaho ary angaha de gaga hoe inona no mahatonga an-drangahy manjohy ny mouvement RMDM, kanefa fantatry rangahy tsara fa ingahy Ravalomanana no nanagadra an-drangahy ka nampatonga an-drangahy gadra politika. De hoy ny navaliny ahy, ataony hoe zoky lahy nefa za mbola zandriny lavitra. Zoky lahy hozy izy, ny lasa hozy izy homba ny lasa, efa mifamela heloka izahay. Hay ve hoa de mino ve enao hoa fa hiova Ravalomanana? Na hoe niova izy? Ah za hozy izy mahita fa ohatran'ny niova lery. Tsy ampy herintaona sy tapany akory iny nga Riri Rakotomalala manao déclaration. Amin'ny alalan'ny fikambanan'ny gadra politika FEDEP, ary tonga de maningana be ery ambadika hoe manohana ny fampandrosoana apetraka Andriamatoa Andry Rajoelina. Zany hoe d'un extrême à l'autre zany ny fiovan'ity ranamana izy. Moa tsy namako fa fantatro fotsiny amy politika io. De zao tena te haheno mafy aho, satria ny tenin'ny Andriamatoa Riri tam'izany andro any de hoe tsy mety zoky be io fitondrany Andry Rajoelina io a, manavakavaka io, tena mpanavakavaka io. Zao inona ny zavatra mitranga? Lasa izy miondana any am'le mpanavakavaka. Tiako tenenina amitsika de zao hoe mamosavy ny sain'le Malagasy le hoe remaniement, ka na Riri be tsisy référence intellectuellement raha lasa mitapy. Asa inona ny fanarahan-drareo tao na inona ny fampanantenana tao? Misy olona zay mieritreritra fa ho premier ministre zay fantatrao zao fa tsy ho possible, de tetanize mangina miandry an'le remaniement hoe voantso ve za iza tokoa ve le premier ministre sa ahoana. Zavatra ho impossible ny a premier ministre an'le olona, fa tratran'le dose na le sondiny hoe remaniement, de iny daholo raha Malagasy fa mivaralila varalila. Misy mouvement, misy dynamique mandeha eo amy firenena am'izao fotoana zao. Tsisy te hiari-pery zany hoe mbola andeha am'ity, fa ity aloha misy remaniement, de avy eo hita indray zay atao, iova fiatsika indray anaraka an'io dynamique io. Tsy manana an'izany capacité hoe miari-pery zany ny mpanao politika malagasy, satria be loatra ny revy, ny vehivavy, ny toka, ny loka, ny fijangajangana. Zany no spécialité an'ny mpanao politika malagasy, ka hany ka raha vao misy vola mipotsaka efa lasa izy miandrandra ary mandrakotra n'iny vola iny hoe meo, meo, meo. Raha maheno ianao am'izao fotoana izao, io misy dynamique miainga manomboka misosa, manomboka mipetraka. Inona ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana? Ezahan'ny fitondram-panjakana mihitsy zay anapotehana ny Hery Rajaonarimampianina, ezahan'ny fitondram-panjakana zay anapotehana ny Siteny, ezahan'ny fitondram-panjakana zay anapotehana ny Fleury Rakotomalala. Nisy ny fitsarana taty, tsy indray mandeha fa indroa, resy indroa misesy ny fitondram-panjakana malagasy. Tsy nahapotika ny Fleury Rakotomalala izy zany. Misy zavatra zany zay tena dynamique andeha ary misoritra mazava tsara ny lalana. Tena za tena miteny anareo, tena lazaiko anareo, samy hafa manko zany hoe aty andafy Fleury Rakotomalala sy nga Hery Rajaonarimampianina any Canada izy raha tsy diso aho. Fa zao zavatra teneniko anareo, raha misy zavatra manjo ny Siteny iny Andrianasoloniaiko, de tena miteny mazava tsara aminareo aho fa hahita loza nareo ry Andry Rajoelina, tena hahita loza nareo. Izay no mety hampivakiny zany atao hoe guerre civile, satria maro ny Malagasy mi-s'identifie ao anatin'izany image-ny atao hoe Siteny zany. Mba te hody any Madagasikara mba tsy hisian'ny olany zany Hery Rajaonarimampianina zany hanavotra ny fireneny. Fahasakanan'ny Malagasy mpiara-mitolona aminy hoe non, tsy mahazo mankany ianao président, fa vitan'ny Andry Rajoelina misambotra anao, vitan'ny Andry Rajoelina mety hanimba ny zavatra zay mety eritreretinao ka hanapotika ny fiainanao, satria zay le mode opératoire zay mitsangana de pon tapahana ny tendany. Il crée lui-même ses ennemis, ses propres ennemis. Tena mampilaza an'izay aho. Mba voatandrina ihany satria firenena mata- firenena tan-dalàna ny aty an-dafy aty. De nezahan'ny objectif nezahana mihitsy ny hampangina an'i Ingahy Fleury Rakotomalala, de natao hatrany amin'ny 20 000 euros ny dommage nangatahana. De io nga manana 20 000 euros zay zany le cause eo. Tsy tanteraka le plan fa nidofotra. Zao tsy haiko indray zay zavatra miainga any na inona miainga any. Zay ny zavatra teneniko antsika hoe aza variana amin'izany remaniement zany, fitondrana efa vita io, fitondrana efa potika io, fitondrana efa miady an-trano io. Ka raha te ho tavela irery eo, te ho raisim-potsiny eo rehefa avy eo, dia mihazakazahany amin'ny remaniement, zay remaniement tsy hisy. Sarotra amin'i Andry Rajoelina misaraka amin'izany atao hoe Lalatiana, Ntsay, Razafimahefa. Lalatiana Rakotondrazafy no teneniko. Sarotra aminy izany. Taiza teto ambonin'ny tany mbola nisy an'izany hoe ministre zao tsy afaka makany amin'ny birao fa i Andry Andriatongarivo no solontena amin'ny solo no mi-remplacer an'le ministre na any amin'ny conseil des ministres ary. Sekretera jeneraly io rangahy io ary tsy fantatra akory ny formation-ny fa ny fantatra dia hoe tsy nahavita avocat izy. Zany ny zavatra mitranga ao amle firenena, de enao hieritreritra remaniement, izy hono ny remaniement hoe, ho avy hono ny remaniement hoe, za hono hoe miady izy mitsam efa anona fa de ho asorina ao anaty gouvernement daoly ny olona ny Mamy Ravatomanga de ny olona ze fidin'i Andry Rajoelina, tena miteny aminareo fa raha zany no misy, Rainimasivalo de voaongan'ingahy Ravatomanga zany Andry Rajoelina zany, tsy hanao an'izany erreur zany mihitsy i Andry Rajoelina. Fantany ny puissance ny volan-dRavatomanga. Ary iza no tsy mila ny volan-dRavatomanga ao Madagascar? Jereo reny Riri be le lasa mitapy reny e! Asa inona ny référence an'i Riri be? Inona ny fianarana vitan'i Riri be? Tapitapika eo izy mila RMDM dia tonga dia manohana ny zavatra ataony Andry Rajoelina. Ilain'i Andry Rajoelina izy ao anatin'ilay dispositif mpanohana an'i Andry Rajoelina satria inona ny antony? Efa tsisy intsony ny mpanohana ao. Reto ny mambamamba vola dia reto ny mora kaotiana, mora vidiana dia lasa mandeha ary amin'ny ilany ary. Ny RMDM koa moa efa hanomboka vaky rahateo, efa hanomboka mipasaka rahateo. Lasa aiza zao ny animateur principal tao, principaux tao? Fidèle sy Hanitra. Efa mipasaka. Efa tanjona hafa ny an'izany olona izany. Fa tsy sahanareo RMDM, tsy sahan-dRavalomanana miteny an'izany hoe Fidèle anie efa zavatra hafa ny ao anatin'ny sainy, efa nampitandrina aho. Misy olona tsy azon'i Fidèle atao mihitsy ny miady aminy. Izaho izao dia tsy azoko atao mihitsy ny miady amin'i Fidèle Razarapiera. Ohatran'ny hoe zandriko izany. Raha na-remarque nareo, tsy namely an'i Fidèle mihitsy aho hatrany amin'ny voalohany satria ohatran'ny hoe zandriko izany, rahalahiko izany, ary mbola misy rahalahy hafa koa tsy azon'i Fidèle atao mihitsy ny miady amin'izany. Ka na inona na inona lazain-dRavalomanana ao anatin'izany zavatra izany, hoe Fidèle, ianao anie tim e, atsipin'i Fidèle amin'ny table matim azy fa tsy afaky ny hanaraka an'izany izy ary tsy afaky ny hiady amin'ny rahalahiny. Raha ny sisa izany mba azon-dRavalomanana atao dia manaraka ny sitrapon'i Fidèle ary mety izay ny zavatra hitranga hoe hanohana an'izay olona mety ho tohanan'i Fidèle Ravalomanana. Ny amin'ny Hanitra moa izany dia efa mazava ho azy hoe raha iny Hanitra miaraka amin'i Fidèle, manaraka an'i Fidèle any amin'ny AZ Radio dia efa mazava izany ilay izy. Ka mba tsy hisian'ny fipasahana dia voatery ingahy Ravalomanana manaraka efa satria tsy te ho opposition mandrakizay. Izay izany ilay dynamique lazaiko hoe misy dynamique mandeha ao anatin'ilay firenena. Raha mbola tsy kopy am'izay ianao, tsy hitako intsony ny azo ilazana azy, fa de rehefa tsy hanaraka ianao na hiova famindra ianao, de taraiky eo ianao zany, satria misy zavatra d'emblée tonga de tratranao hoe fantatrao hoe raha mpandinika ianao, de mahatsapa ianao hoe irréversible ty, sauf accident. Accident teneniko am'izany mety avy tany-drahalahy dossier scandaleux, avy tany-drahalahy vitan-drahalahy manao ny élimination physique an'le le olona tompon'le dynamique. Fa tadidio fa ny dynamique rehefa mandeha indray mandeha ohatran'izay, sady ity dynamique ity, c'est une dynamique ni tête ni queue. Vitanao ny eo, misy mipoitra indray eo. Vitanao iny mipoitra iny, mbola misy mipoitra indray eo. C'est une série de coups. Donc adalanao raha miditra ao anatin'ny erreur anao, miditra amy violence par rapport am'izany zavatra mitranga zany. Aza mandany andro amy remaniement no avy jerena. Aza mandany andro am'izany atao hoe miady izy mitramina. Any atsimo jerena, mijaly le Malagasy, jaly le Malagasy am'le kere, mijaly le Malagasy am'le hanoanana. Fitahan'ny olona fotsiny hoe hisy remaniement fa andao ianao ataovy izao déclaration izao, dia lasa mitsefatsefaka manao an'ilay izy. Nefa dia ezahinao niaraka tamin-dRavalomanana rehefa avy nogadrain-dRavalomanana dia efa natao hoe mivaro-tena, pour ne pas dire mivarotra ny lehibe ODI grec. Zany hoe misy manipulation be dia be zany, atsipy eny amin'ny rivotry ny fiaraha-monina eny, dia ny nandra rehetra mandray an'izy daholo hoe hisy remaniement rangahy, aleo aloha calme kely, retardena kely aloha ny opposition, zay ny ahitana an'ilay izy hoe le Malagasy e, le mpanao politika malagasy tsy manana vision mihitsy, na à terme io, na moyen terme io, na à long terme io. Fa tout de suite any hoe ah misy remaniement ndry ty, aleo calme kely aloha, tsy mivoaka kely tsika aloha amin'ny resaka opposition fa aleo kajiana tsara ny langage. Vita ny remaniement, tsy tafiditra ao ry lerony, miainga am'izay ny opposition rehetra rehetra. Ary fantatr'i Andry Rajoelina tsara fa na ny olona ao anatin'ilay gouvernement izay ho asorina ary amin'izay fotoana izay dia lasa any manabe larana any amin'ny opposition. Kanefa ny amin'izao fotoana izao noho ny secret ifamatorany amin'ireo olona ireo, amin'i Ntsay, amin'ny minisitry ny intérieur, na inona ihany koa ary na ny ceni koa, dia sarotra amin'i Andry Rajoelina ny hieritreritra manao an'izany hoe remaniement ka hanala an'i Ntsay, hanala an'i Lalatiana Rakotondrazafy, hanala ihany koa an'i Andriatongarivo ka tsy hoe tsy SG ministera intsony ary hanala an'i Ingahy Razafimahefa. Mila misaina ianao, mila mandinika ianao hoe toraka bilao ve izany atao izany sa inona. Za fa tena miteny anareo aho, misy olona akaiky ahy fantatro tsotra izao fa tsy possible mihitsy izy ho premier ministre fa dia manofy le rangahy hoe izy no premier ministre. Dia tena gaga mihitsy aho hoe, dia tena hoe tena tsy manao ninininona mihitsy an, fa dia miandry mi-esperer an'io, kanefa tsy fantany fa le izy tsy manao ninininona iny ary miandry an'io, mi-esperer an'io, dia izay no mahatonga an'azy hieritreritra hoe atao premier ministre dia tsy mihetsika, tsy maninona. Hatreto ihany. Nifinifi teo izy, nandany tontolon'ny andro, masoandro nidify, tsy hitany akory fa maizina ny atoandro. Pitrapitra nanginy tsy nandrenesana feo. Reko any ho any tempo ny fo ndry tsy nety ho Tsy tianao, tsy tianao anambitamby azy eto, fa ny anao efa voafetra hatreto, ka izy irery ihany, izy irery ihany no tomany. Tsy tianao, tsy tianao hanary ilay sento, fa ny anao efa voafetra hatreto, na hipenimpenina, na himenomenona, tsisy azo atao. Fotoana vitsy kely monja, fotoana mba nakany fy. Oh, mavesatra sy mafonja, fitiavana tsy misy ohatran'ity. Dia nisatrisatra teo, nalainday nifandao, nefa dia tsy mba nifankafoy taloha izy nandeha. Tsy tianao, tsy tianao anambitamby azy eto, fa ny anao efa voafetra hatreto, ka izy irery ihany, izy irery ihany no tomany. Tsy tianao, tsy tianao hanala ilay sento, fa ny anao efa voafetra hatreto, na hipenimpenina, na himenomenona, tsisy azo atao. Tsy tianao, tsy tianao anambitamby azy eto, fa ny anao efa voafetra hatreto, hipenimpenina, himenomenona, tsisy azo atao. Ie. Hitondra antsika amin'ny adihevitra hafa momba ny vaksiny miafina. Mandeha ilay resaka be momba an'io vaksiny io ary tena mahasaro-po saina ny Malagasy. Heureusement moa izany fa mivoaka ary nanomboka manaiky ny resaka Covishield ny fanjakana frantsay ka lasa mba manana an'ilay liberté de circuler na de mangataka visa ara ny Malagasy. Kanefa na izany na tsy izany, mipetraka foana ny fanontaniana hoe fa maninona ilay Malagasy no asiana Malagasy niveau un, izany hoe ireto mahitahita sy mpanankarena, dia ireto ilay Malagasy niveau bas, BAS izany, izany hoe ireto Malagasy mafy ady. Mazava be ilay zavatra mitranga satria raha ohatra mankany amin'ilay klinika anankiray io manao vaksiny ny Malagasy dia mandoa ireto gasy Malagasy mahitahita izany, ireto Malagasy akaikin'ny fitondrana izany, sady manana an'ilay premier vaccin izy no efa vita rappel dia afaka mirehareha sy mizesta eo amin'ny fiaraha-monina hoe ity izay nahavita vaksiny. Fa ireto ilay Malagasy seconde zone zany dia mihanahana tahaka ny ganagana fotsiny eo. Ary mahasaotra isaoran'Andriamanitra hoe nivoaka ny résolution avy any amin'ny frantsay hoe ekena amin'izay ara ny vaksiny Covishield. Fanontaniana mipetraka dia hoe. Fananina ve hoe le Covishield nomena an'le Malagasy? Zao an, tena mahalasa saina ary mampandinidinika ny zavatra mitranga. Jereo tsara anie zay olona ka mieritreritra ka misongadina devant na hoe hisongadina devant de potehana ary kapaina mihitsy amy baïonnette ny lohany. C'est une façon de parler zany, c'est une métaphore. Ka any ka any am'le taranaka mbola kely mihitsy efa sakena sy éliminena. Efa naheno ve ianao en urgence? En urgence na nisy le tady kiraro na tsisy le tady kiraro, na nisy le kapa na tsisy le kapa. Mba henonao ve en urgence? Ankoatra ny zavatra ataon'ny PNUD sy ireto organisme onusien, ka hoe iny Andry Rajoelina na hoe iny Mialy, mihazakazaka nitady an'ireto zaza nampihinanana tady kiraro na kapa, ka nisy ny mesure matotra sy maharitra napetraka tamin'ny ireo faritra ireo, na farafaharatsiny ary atao hoe tip top fotsiny, fihatsaram-belatsihy fotsiny. Imagine aho fa tao Antananarivo no nisy an'iny, na hoe tao amin'ny renivohitr'i Toamasina. Dia natao daholo ity geste technique rehetra ity, fa hoe io any atsimo, fehezo fotsiny media, aza avoakan'ny la gazette de la grande ile io, aza avoakan'ny la vérité io. Aoka lesy Lola fa tena sao dia manahirana fa mimenomenona ny bainina. Nandray tsy tana ihany koa Lola fa avoakany ilay izy satria mba olombelona koa izy mahatsapa hoe tsy efa tsy mety kosa lesy zao ry mamy fa tsy rariny intsony kosa fa mahantra le Malagasy a! Manana an'izay esprit izay manko Lola iny, tampotampoka izy tezitra dia manao ny ataony izy. Rehefa milamina koa izy amin'ilay feeling dia akatony ny vavany. Samy mihinana ny tandrifiny azy io, kanefa na izany na tsy izany, samy misehatra ambony. Ohatran'ny olona ohatran'ireny nandeha ho voavidin'ny olona amin'ny grama satria efa manana ny ampy. Tokony hieritreritra amin'izay ny vahoaka, tokony hieritreritra amin'izay an'ireto olona mpiara-belona ka mieritreritra ny fanasoavana soa, ny fametrahana rafitra na asa, lova ho an'izany Malagasy ka hanafaran'ny Malagasy taranaka hoe izany olona izany navita zavatra teto aminay. Tsy izany ny zava-misy tompoko. Zarain-drahalahy ny Malagasy ary misy ny Malagasy top numéro un dia misy ny Malagasy seconde zone. Ny eo anelanelany tsisy intsony an! Fa tonga dia hoe miala varia amin'ilay mahitahita, tonga dia seconde zone daholo nareo mianakavy. Mangataka visa tsy mahazo satria Covishield. Misaora an'Andriamanitra, misaora ny frantsay afaka mivoaka amin'izao. Enjeho ihany la Frantsa. Tsara sy tena tokony hampahafantarina ny Malagasy ity fitondram-panjakana ity no chance iray ary tokana mba hahafahan'ny Malagasy miray sy miaraka ao anatin'ny sehatra ahafahana mitroatra. Toy ianao hoe tsy cohérent anie zany teneninao zany ko maninona no isa koa Ravalomanana? Non! Hanaraka an'io mouvement io Ravalomanana. Voatery izy, tsy afaka izy, voatery izy. Il peut pas être opposant systématiquement. Non! Fantany tsara zany. Raha miteny am'izany a, tsy milaza bibo. Même s'il sera contre ce mouvement, la dynamique qui commence à se mettre en place à Madagascar. Son absence sera considérée comme hoe tsy raharahan'ny olona. Pour ne pas dire hoe tsy ilaina akory. Donc voatery izy tsy maintsy hanaraka an'io. Hitantsika eo ny réaction-ny d'ici quelques mois, quelques jours, plutôt quelques semaines. Fa ny lazaiko io, na ianao mi-s'aligner na ianao mi-s'écarter. Henoy ny atsimo, henoy ny avaratra. Satria mazava be le zavatra apetrak'le fitondram-panjakana hi-diviser-na anao. Misy mi-privilégier, misy mi-bannir. Pour ne pas dire hoe maudit mihitsy. Firy ny opérateur mitaraina amin'ny resaka travaux publics? Izy ireo indray voaendrikendrika ho mpanao afera. Mitaky ny volany, lasa matahotra fa ho voaantso any amin'ny Bianco. Oui. Matahotra ny voaantso any amin'ny Bianco. Dia izay ny zavatra mitranga. Tsisy n'inona azonao lazaina, dia matahotra le olona hitaky ny volany. Ny an-drahalahy nefa ny atsy ambadika atsy mandeha ho azy. Aiza nisy olona hoe nanenjika dot ianao no nidiranao, ary nitsefatsefaka ianao no tonga tao anatin'ilay fitondram-panjakana, tao anatin'izany atao hoe après an'izany hoe putsch. Manao rallye ianao, voiture-na presque 180 000 euros no anaovanao rallye. Ianao ao amin'io tonga dia tokony disqualifié directement amin'ilay rallye satria na ny poids-nao ary efa presque 130 kilos, mizaka ny mavesatra ilay tomobile. Normal ianao raha resin'i Mathieu foana. Mathieu même pas 80 kilos, même pas 75 kilos. Ka na ataonao matanjaka toy ny inona ary io, ianao milanja 135 kilos, fa de zao tsy maintsy mampidera fananana. Vaksiny ho an'ny mahantra, vaksiny ho an'ny mpanan-karena. Mahaiza mandinika, mahaiza mieritreritra fa manararaopaty ny privilégié ao anatin'ity fitondram-panjakana ity amintsika miteny izao satria fantany fa tsy ho ela dia ho vita izy mianakavy. Signe anankiray teneniko aminareo amin'izany dia izao, efa maromaro izy no mangataka visa de long séjour aty Frantsa aty. Tsy azoko aseho ny document satria ireny document administratif interdit ny mi-diffuser anazy fa anjaranareo ny mieritreritra hoe iza sy iza aby zany, ny sasany ary efa mangataka nationalité française, ireny olona taloha tamin'ny HCC ireny mangataka nationalité française satria matahotra hoe ho voatsoka avy aty andafy aty dia ho raisim-potsiny tonga any Madagasikara. Izay ny androany, manao veloma finaritra ho antsika mianakavy an! Samby ho tahian'Andriamanitra daholo. Raha misy thème tianareo discuter-na na iadiana hevitra eto amin'ity fandaharana ity dia alefaso fa tsy olana amiko ny miady hevitra aminazy, ny miresaka momba an'le thème tianareo tenenina sy manazava fa dia mandra-pihaona tsy misy toa anao hozy izy Tojay ary torak'izay koa nareo tsy misy toa anareo manaraka anah mandra-pihaona tompoko veloma finaritra. Mazava re, indrindra rehefa tia ny ray. Toa toy ny tarehy, tsikitsiky be dia be, tiako tia ahy. Feno andalana voalaza omby feno fakam-panahy. Ny fitiavana anao tsy afaka vaovao, aza manahy. Any andro mety ho lavitry ny maso, zaho tsy hitoto. Ireo mpanenjika sy mpanao ankaso tsy mampiova ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, raha ny fiainana no tiaviko hatramin'izay. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, tiako ekena ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, izay jereko kely tsara avokoa. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, ilay tokany fo. Ilay toerana iray efa mitokana ho ahy anaty fonao. Fitiavana mafonja, volamena diamondra, tsy mety mankalao. Mitobotoboka ny fo, ketriketrika aloha, efa ianao tsy anilako eo. Mivavaka mangina ho anao aho tena tsy mba ho leo. Amin'ny andro mety ho lavitry ny maso, zaho tsy hitoto. Ireo mpanenjika sy mpanao ankaso tsy mampiova ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, raha ny fiainana no tiaviko hatramin'izay. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, tiako ekena ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, izay jereko ekeko tsara avokoa. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, tokany fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, raha ny fiainana no tiaviko hatramin'izay. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, tiako ekena ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao, izay jereko ekeko tsara avokoa. Ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany, ianao foana, foana, foana fo. Tsy misy toa anao. This is the remix. We're gonna stop the hurry. It's always like that. It's always like that. Mangots is in the house. Yo, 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 yo. This is the remix. Come on. This is the remix. Ha, mes amis sont là aussi. La volamena na safira même diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce. Tsy misy matsiro plus que la pomme. Na volamena na safira même diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce. Tsy misy matsiro plus que la pomme. Za tsy hoe manavakavaka ny papa sy maman, na koa hoe micompare ny fitiavan'ny parents, fa mba juste hoe te hilazalaza sy teny. C'est ce qu'on appelle le vrai fitiavan-dreny. Fitiavana hafakely tena un peu spécial, tsy mba fitiavana pirate fa de tena original. L'amour de maman reste le plus doux du tout. Amour tena unique sy tsy manam-paharoa. Na de betsaka aza reo mirevy anay eto an-tany, hafakely ihany lesy zany vovy zany. Ny azy vovy. Tena mbola le amorom-pira fa tsy toa an'ireo sasany ronono asiana sira. Miharihary zay namily fiainanao an-trano, indrindrandrindra raha vao misy problème ao an-trano. Eo vao tena hitan'ny lafam-piavan'ny maman dia mbola ambonimbony kely fitiavan'ny papa, fa saingy zao aoka aloha zava-tsara le cause, sao de misy sasany mi-aggraver la chose. Za tsy hoe milaza fa rabainina tsy bonne na koa mampitaha loko mavo sy ny jaune. Bonne daholo rehefa ray aman-dreny. Tsy tonga teto an-tany tsika raha tsy izy rehefa kosa zao. Tsy haiko aloha nareo na ho d'accord fa na bonne na zabaina raha voky tena zoro na mbola Philomena nasa Philomena diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce, tsy misy matsirotsiro plus que la rose. Na volamena nasa Philomena diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce, tsy misy matsirotsiro plus que la rose. Elle s'appelle Emilienne, elle est belle, je l'aime. Ma mère Emilienne, elle est belle et je l'aime. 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 Yo, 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 yo. Raha sendra misy zegaftanao à la maison, rabainina midaroka fa tsisy question. Raha boky midemerde, mitady solution hoentina andavana aingana an'ilay discussion. Tsy mety lany fika sy moyen mihitsy raha boky ka nemevana andrabaina. Raha sendra ka miso esevany avokoa zay moyen azony atao hoentiny tolonana iarovana anao. Matetika aza lasa izy mivady indray ny miady, tezitra rabainina ka boka ny vavahady. Tsy tian'izany nona fotsy fa midrina hoe anary fotsiny zanaka fa zavaky. Raha vao misy quelque chose manaitra anao, tsy maintsy mama ihany no moko atolonao zany. De midika fa raha bofy mbola top devant tenana et aussi tout est bon, omenanao daholo na jean na lamaody, chaussure la vie d'une ex black top. Izy tsy masasatra mamaly faly anao eny fanadianao izay sy tokony atao. Ny argent de poche. Tout sauvé. Ny kata sy ny sauce. Tout sauvé. Na soupe na salade na soda na limonade, tsy mba misy maty mihitsy raha elako famitady amizany. Teny mamy sy chéri chéri agogo miaraka amin'ny safosafo sy coco, to mbola hitako hatrany la endriny sare miaraka amin'ny regard misy force magique. Raha vao couple lafa tsy normal na tsy tara mihitsy izy manambony ny moral na volamena. Nasa Philomena diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce, tsy misy matsirotsiro plus que la rose. Na volamena nasa Philomena diamant. Tsy mbola misy valeur mihoatra ny maman. Na pizza, na poulet, na poisson sauce, tsy misy matsirotsiro plus que la Ma rose. mère, elle s'appelle Emilienne, elle est belle, je l'aime. Ma mère Emilienne, elle est belle et je l'aime. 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 Yo, ary amizay de ianay ratsy de tokony le kokosy de arovo soa fa ia rebendrabô, de ia koa rapily de mahitsy de keky de arovo soa fa ia reberineny ino nandraintsika sy vola-troko de ia rotsakapy de ia rokotoko de varatsy ro latsaky tafondro ro ipoaky dady vavy zao le roa tsy mitsoatsoaky io tsy manekineky ty araty tena fohy liny tsy mba tianareo amy fahasoavan-tena. Lafa misy raha raty mandaginana iro sosotry ny miasa aloha mandilatsy anao le hamake harary le hamake ho maty safetsy tiany mihitsy zanany io ratiraty lavoa ty fahasoavanao koro ambara azy i koa loe voalohany koa fa laha ohatsy ka mety io koa ro maty de lalitsy nandalo fa nataony areo zany natao aleo koa hajatsika reo tsy no ifatseo zay vo hitorotoro azonota koa tantena la tena tao velo soa misy tena mba tsy ananana lahelo fa zao io tena farany by tena sakiko ifantafatoro farany by itsy de hoe resak'iny loatra fa mba juste hoe soa avao tsy kampakampakoa. N A N. Dit, moi je m'appelle Mam, moi je suis un DJ. J, O, T, S, O. Le groupe le plus fidèle de tueur, c'est Gozo. M, A, M, B. Moi je m'appelle Mam, moi je suis un DJ. J, O, T, S, O. Le groupe le plus fidèle de tueur, c'est Gozo. This is a witness. This is the remix, man. Yeah. La pizza, la poulet, la poisson sauce.